Salamo faha-120. Fihirana fiakarana. Andriamanitra no nitarainako tamin'ny fahoriako, dia namaly ahy Izy. Andriamanitra ô, vonjeo ny fanahiko amin'ny molotra mandainga, eny, amin'ny lela mamitaka. Inona no omeny anao ary inona koa no ataony aminao, ry lehilahy mamitaka? Zana-tsipìka ny mahery sady voaranitra mbamin'ny vainafo anjavidy. Lozako fa mivahiny eto amin'ny Maseka aho, ary mitoetra ato an-dain'ny Kedarita. Ela loatra izay no nitoeran'ny fanahiko eto amin'izay tsy tia fihavanana. Raha izao dia fihavanana. Kanjo nony miteny aho dia mila ady kosa ireny.